Anaraka ity vaovao vaovam-paritra ity atra amin'ny farandahatra atra amin'ny mpisakafoanana moanareo dia miraka anareo azo itomana tokoa izahay fahisantarantsika ty vaovao amin'ity antoandro ty resaka fiariana jono hiazony manakara atsika atsaraina ny sehampiariana jono any amin'ny faritry vatovao fitovinana iny amin'ny alalan'ny fifanarasairany ireo mpanjono sy ny mpandrara aratekarena miaraka amin'ireo fodimparitra ny arena sy ny arenana trano sy ny jono any amin'ny faritra iny mitetikasa prospere moa no manoana izany sehampiariana jono izany ro sy ny andokoto malala no mitondra ny antsipiran'izay vaovao izay asa sarotra ny asa fanjonoana misedra olana araka izany ireo mpanjona ty amin'ny faritra na ny fanatitorany fiasana sy ny famarotana ny vokatra azo izy ireo ka miandrandra atoana amin'ny fampitaovana sy fitadiavana lalam-barotra raha mifitenaina fanjona ny faritra vatovato fitovinana fa tena indrinyty satria ny fomarana vity dia mandeha lavitra tenana io zany fiterana fidina sy ny atatanyleko milana itina fimbola dia eo ny fanarasarana fanasarana ny fitaovana tiakana voka zany anatina narato mba lakana misy fibridevera ohatra da misy lakana motera mba safiboro milaina avao misetasa fanjonoany na ty amin'ny faritra am'izao fotoana izao na ireo mpanjono madinika na ireo mpanjara ka tafatsangana ny vovonana mba ahafahany ireo mpanjono sy mpisetra ny fanakalo hevitra fanatsara ny kalitao ny fanjonoana sy ny vokatra azo avy anaty rano ny farany herinandro teo no natao teto manakara ny atikasa fampiroboboana ny zoto ampiariana zono miarana tamin'ireo mpisetra rehetra aty amin'ny faritra resaka jono ihany azo ry faritivyana iny atsika komuny ambanivohitra akarongana indray no nahazo tombontsoa amin'ny fizarana karatra ny mpanjono vokatry ny fiarany asa ny conservation internationaly sy ny folibe parti ny jono ao antsiranana izonarana fametrahana laharana miakana ihany koa hoanin'ireo mpanjono madinika izany mba ho matsanina ireo mpanjono ireo fanadadiana hoentiny gladis babinatanaky mba ho anatsika anjoro ny fena amy valopolo no nizaraina karatra mpanjono mandeha mitoana ny farany herinandro lasa teo tao fokotany rodo kommune ny ankarongany ary lasana misa fito amy valopolo vita laharana vokatry ny fiaramiasa amy conservation internationala teo fanitrany dira sy ny fobemparitra anjono ary ny arenandranomasiny no nafarany natanteraka izany zany rehetra izany no natao mba ampanara-dalàna ireo mpanjono madinika araka ny nambara ny talemparitra anjono sy ny arenandranomasina ramatea sylvie sady tafiditra amin'ny politika ny fanjakana ampampiroboboana ny mpanjono madinika ihany koa ankoatra ny fizarana karatra miamempoana sy fametanana arina ny lakana miamempoana ireo dia mentanina ny mpanjony mba anaja ny malana amin'ny fenijony de tsy aza atao ratsyizeny zany inadiraha io fa tsy aza atao fitaovana manimbany iry serisery volanitsika io zany de tena ny mialatsiny zany mivolana nytilantsika eto tena tsy aza atao zany nangatika hoe ovena iodina ezany tena fanalana velo nampiavaka ny tamin'ny fokotany rody dia vonina ary filanitra ny fikobabena ny arenandranomasany vahokanakirany farazina zare fitsidindro conservation internationale navetsiny sy lopesy nanentaka ampiandra indra fa mikasika fikobabenany arenandranomasiny satria itarenina manaimbadika any zay reny milaza ohatra indriny ambobiskely efa natambotra hita amin'ny taonlozony ke zay izay mba naharaka koa fa misy ahita vokany koa zay amin'ny faritry arenandranomasiny mikasiky ny orita marina fa kommune vaovao ianany conservation internationale miasa fikobabenana arenandranomasiny ny kommune ambanivohitra
Ia izay mikasiky ny fanjonoana an-dranomasina iny fa amin'ny tomomasina kosa hiezaka ny fanatsarana ny ara-pitaovana sy ny fitampanana entiny orinasa SMMC eo anivon'ny zava-mantsambony toamasina komisy ny fionana teo amin'ny mpiara-monimantoka mba hitondra fivoarana sy fampiroboroboana ny ara-toekarena eto amin'ny firenena nampiny anaovana izany fanadadiana ho entiny Kenny Ingalary. Entsy ary tokony angatra voalohany eo anivon'ny orinasa SMMC Toamasina raha nitasa andokapatra boribory tamin'ireo mpiara-monimantoka aminy nambarany tamin'izany fa tsisy intsony ny fiara-miasa eo amin'ny orinasa SMMC sy ireo mpiara-monimantoka tsy matsiarina. Izany hoe nahazo fankatoavana mazava avy amin'ny fahatseranana ahafahana hanatanteraka ny asany. Fidirana maro matihanina sy ny fanalarana ny fiendrenesam-pirenena no azonao tombony bebe kokoa na ho an'ny orinasa izany na ho an'izy ireo. Marina moa fa fionana faharoa eo amorotonta itsingatao ity ka natao any mafifanatrany ireo efa voalaza raja fionana voalohany. Ireo fiara lehibe no dinihanao tamin'izany moa ny anjarandraikitry ny orinasa SMMC mahakasika ireo fiara miantsona ao aminy. Mivoatra hatrany serana tsambony Toamasina ary manaraka izany ihany koa ny SMMC. Mba hanaporofona izany fa mampiasa ny teknôlôjia vaovao ary avonenta ny SMMC dia naseho teto mivantana ny zava-mitranga eny anatiny serana tsambony Toamasina tamin'ny alalan'ny fandavata surveillance. Tanjon'ny orinasa ihany koa ny hametraka logiciel avonenta sy ny hametraka ny terminaly avolie ao amin'ny serana tsambony Toamasina amin'ny taona 5 sy 8 arivo. Any amin'ny faritra Itasy tonga nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fanomboana ny fifanana mahakasika ny budget programme par objectif régionaux ho an'ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana tamin'ny Merinarivo Itasy ministra Ravatomanga Roland. Bezaka hotratrariny ity ministera ity ny hitondra fanovana igoavana eo amin'ity taona itsidika ity fanadiadiana hoentiny andy aromalala. Tsy maintsy hovitaina ao anatin'ny telo volana voalohany amin'ny taona 7 sy 8 arivo ny programme sectoriel oasy ho any Madagasikara eo anivon'ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana. Hoy ny ministra Tatin'Antananarivo Itasy raha nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fiofanana mahakasika ny BPOR na ny budget programme par objectif régional izy tanaraky iraika amby roapolo desambra teo. Fantatsika misy ny fanadiovana fa fampiasana lehibe nataon'ny fanadiovana sy ny fampianarana toy ny fidiovana ny fionana na fampiasana fampianarana tsy maintsy mandrafitra andretetikalaisa entina mpiasa fanaraana zay vo nomery valora ny vola anatanterana aiko aiko sikoavana ny merivana fiso mandaranareo ministera fizareana zay mametraka mitetikasa sy ny paikazy ampiasana ny vola io amin'ny amin'ny ministra manasaaana zay zany no afina lehibe anaovana apitasa izana hoy ny ministra ny tombana fanavaozana goavana momba ny fitantanana ny rano ny fotony amin'ny alalan'ny fijerena ny tenda zava-misy marina ny olana sy ny fototra fitasa fanarana ary ny ezaka tamin'ny kombina isanisany. Tontolo iainana ny kondonta bekady maharitra ialana amin'ny revesatra manimba ny faritra arovana ny tandavanara fandrina vondrozo na ny kofava ireo administration forestiere sy ny vondron'olona ifotony itaolana mijoro ao ambonimahamasina anatin'ny distrika ny ambanavao iny. Lehibe ny faritra dimy voakasika ny tandavanala io amin'ny faritra arovana manodidina ny kofava io no natao filohany miara-miasa amin'ny pras na ny comité régional d'appui et suivi ny
natao komitan'ny mpanaramasina zany mitandavanana iny ireo lehibe ny paritra anakidimy iny fanabediana avy atrany hoentiny angelo randria no malaa mandriky ny fakakevitra natao tamin'ny rovondrinyilay fotony diporona mijoro izay mitakany amin'ny faritra larovana krofady ao ambonina masina mihina nambarana izy ireo ny olo nymianjaby aminy amin'ny fanatanterana ny asany ka mahatonga ny fahamafisany sy ny fifarafanjanany kidy mihatra amin'ireo arena voatra marary ao anatin'ny faritra larovana noho izay miantony zany indrindra no manaovina ilay atrika seriombonana miarana ny faritra matsaitrimbony sy ireo tokony andraikitra satsipajiny mba hita mpiavana paikady maharitra ialany amin'ireo vizitra manimba ny faritra larovana fandriana ka hatrany vondrozy misy araka izany ny fandrafetana ny asam-bomery mba hatomombana sy hitatanina maharitra ary koa hikadiana io adala io mba hijerena ny rola ny fanompafana miajady amin'ireo ozdandavanala io zany hoe akoatra nyrany tsendry isan-karazany efa mazatra mpitedeana madede mpiny fianjana mpantsarao misy koa reo fitrandrahana avo ndraiky ataony olona tsy fantatra hatramin'izao ny lainy mihitsy zany ny fandraisana rehetra any anivon'ny région zay lebe hoe mitady demokrasy io mba anetsika andreo ratsy amirehetrarehetrarehetra izy marina ihany fa majoro ndravitra iray manikrasy comité régional d'appui et de suivi izay miandray tendrindra amin'ny fanoanana sy fanampiana amin'ny tibavanay ilehibe ny faritra araka izany no filopitarika amin'ireo faritra dimy izay manamorina ny tandavana larovana fandriana ka hatrany vondrozy tontolo iarana izay ihany fa mitolo iarana ny tanteraka atikasa mamaritra ihany koa ny paikady vaovao ny fiarovana ny valanjavaboary ao amin'ny parke nationaly mikera miaraka tamin'ireo clp sy kojato anatin'ny kômina fola ao anatin'ny distrika ny toliara faroizy io sy morombe ny madagasikar national parke moa ao anatin'ny kômina ankiloka distrika ny toliara faro fanadiriana hoentiny randrianjaka bosta fanaritana ny paikady vaovao ho fiarovana ny alanjavaboary amin'ny parke nationaly mikea no natao menente atony commune rally ankiloka amin'ny distrika ny filiara faharoa fanaony elente izany isaky ny faran'ny taona ka ny antsoany ireo clp sy kozaty amin'ny kômina folo ato amin'ny distrika ny filiara faharoa sy distrika ny morombe zay miara-miasa aminy mikasika ny fiarovana ny parke nationaly mikea miafaran'ny fanovana birao vaovao misy viana izay anao soroka miara-milanja sy tonotao miara-mihinitra amin'ny madagasikara nationaly parka amin'ny parke nationaly mike fampinana ny feny gazety tateriny gazety mivoaka androany voarain'ny televiziona malagasy ny mikasika ny fahitany praiministra teo alokany vitany andaranpirenena ankehitriny ny nazahoan'ny vondrofom-pirony fananantany vaovao mihisa raika ambin'ny folo sary ny fanambarana momba ny fanambaram-pananana santionany vaovao anatin'ny gazety taperiny noso randriamanana eo amin'ny sariny george randrianjafindao ratsika ny gazety inona ny vaovao titre la nouvelle madagasikara matin de samy manasongadina ny fomba fijerin'ny praiministra teo aloha ny generaly kamivitala ny raharaham-pirenena teto madagasikara amin'izao fotoana izao nitatitra maneran-tany momba ny fampianarana taona enina ambin'ny folo sy roa arivo izay naseho tetsy amin'ny hôtel colbert omaly kosa no matomba voany la ligne de mire nitatitra izay vaovao izay ihany koa ny gazety la vérité androany ny gazety le citoyen
impacta ny fitokanana ireo raondry fananantany iraiky ambin'ny folo vaovao ao Vondrozy mba ho tompon'ny taniny ny Malagasy. La Dépêche de Madagascar sy ny Express de Madagascar Taratra ary la Gazette de la Grande Île de milaza ny fanambarana nataony tompony andraikitry ny birao mahaleotena miaraby amin'ny kolokolo na ny Bianco ambaran'ireo gazety fa efatra amby roapolo amin'izato ireo solomavam-bahoaka mbola tsy nanao fanambaram-pananana. Ny mpikambany fitsarana avo momban'ny lalam-pandrenana na anchese kosa de samy efa navidy izany. Marieny gazety La Dépêche fa tara raika ambifapolo amin'ny dimy sy sivinjato ihany no nahavita izay fanambaram-pananana izay. Ny gazety Hebdo de Madagascar de manokana pejy roa ny vaovao momban'ny antoko Adelaine na antoka sy dinanosy tarian'ny Edgara Razafindravara. Anoizantsika ny feon-gazety miresaka tsy fandriam-pahalemana. Asongadiny Madagasikara Laza, Midi Madagasikara ary Aora ny raharaha Vondrozy. Da aloefatra matin'ny miaramila fa mpianatra ny iray amin'izy ireo. Tsy nyraiky raha matahorana ny mpitandro filaminana ho Taratra. Olona enina mety tankehiny tamina faritra Rovana ny hiditra Amponjy. Natotsy resy ny Dahalo, misy ny Praitso kombakomba amin'izy ireo. Araka ny ambarany filohan'ny fikambanana Lampono, tatateriny gazetiko androany. Titanjazana, komenina Lasoro, olona sahirana roa arivo no tolorana amin'ny fanomezana. Gazety Free News de mitatitra ny paikady vaovaony Antananarivo renivohitra manoloana ireo mpivarotra amoron-dalana. Takizay ihany koa ny tanterin'ny gazety ny fanadiovana ny tanànan'ny Tomasina. Ny gazety Iry Vaovao Fatatsy Akon'ny Madagasikara de samy mitatitra ny fakanakerin'ny karana an-dalana ody. Ankoatrany fiatrainan'ny fetinoely fanomezana isan-karazany atolotry ny malalatanana ho andrezana sahirana mitovy amin'ny rehetra. Zay ny mikasika ny feon'ny gazety narahantsika teo fa hiazo ny mandry tsara atsika mahazo milinao vaovao manana tanjaka dimanjato kavia ny jiramany mandry tsara izay amaholana ny delestage ka eto amperinasa ireny teknisianina amin'izao fotoana izao azava ny fetin'ny asaramanitra ao mandry tsara ao fanagadiana hoentin'ny Georges Arsantsika televiziona malagasy any mandry tsara. Nahazo milina vaovao ny jirama aty amin'ny distrika ny Maritsara. Amin'izao fotoana izao dia amperinasa ireo teknisianina anivoity orinasa ity mametaka sy manao izay ampandianana ity milina vaovao ity. Tonga eto Maritsara moa izany ny vaovao be izay manana tanjaka saingy sankabea ka tsy sankinoaty izay mahasahana ny Maritsara iray manontolo amin'ny atoandro. Rehefa amin'ny alina izany dia ny finandriny groupy efateo aloha izany hoe foana izany ny delestage eto Maritsara delestage teknika ka efa elaela moa izany natongavatseo fa manazao kitso fa mihirinandro manao fitarasakaoy ana delestage materaka eto Maritsara. Isaorana fitondram-panjakana na isaorana ihany koa ny direction general na ny ASO miaraka fitondram-panjakana rahatoato izany de hofoana ny delestage amin'ny farafarany. Hatao veloma araka izany ny delestage ety amin'ny distrika ny Maritsara fa mbola olana mipetraka ny tsifisainana ny sotro madio aty antorana sambela dimanjato ny vidiny rezerikany amin'izao fotoana izao ahiny ny isan'ny otrikaretina fatilitrano sy ny fivalanana anerana sain'ny tompokandraikitra mba ijery akaiky izao toejavamisy izao. Resaka fahasalamana ankizy natsaka ny dimy taona sy vehivavyvoka maromaro ao Ambodimanga Seranana any amin'ny distrika ny Mandry Tsara no misitraka tombontsoa fanaovam-baksiny mitetitovohitra izay ataon'ny hôpitaly vaovao mafifalambe. Mbola Georges Arson ihany eo amin'ny sarin'ny Randrinasolo Rene.
Ankizy afaka amin'ny dimy taona sy renidimy foka maromaro no vita vaksina anisan'ny fanaova vaksina mitetivoto nataony hôpitaly vaovao mafaly teto amin'ny tanànany ambodimangany asaranany anisan'ny fotoana io no nitondrasany lehibe ny distrikta ny maritsara ny fifatra tamin'ny vahoaka tamin'ity toerana ity ireo sazy madiniky bokoboky madiniky ireo miramiana miramaera miaka tsy miadilova ary njery lalàna misy am'izao ny ray amandreny tsy mampiana jaza satria mitarimo dahalo gômbavy mazona mifolo tampiakatra magnatony kômine maraka karapamondro tovilatovavy rehefa niteraka mandeha magnatony kômine maraka karadonjasa biaka izy tsy ho lasa dahalo fa rehefa manana kôpi izy manana karapanolo izy afaka mivezivezy baranaka afaka mianatra afaka manamariazy jiaby raha jiaby zany azony atao daholo kara misy zaza latsika ny dimy taogno sasahiry arapahasalamana manataova zare malaka toromariky andreviambidoko manataova zare malaka toromariky izy koa tsy vitanjare alevanjare amin'ny doktera bean na any ametsy inspektera any fa zare mavonjy andre malaky manana ny asinjareo atotena aminay zareo karahanjay koa zay fokotany amaraparamiko azy mandorondoro taneko ary rehefa voasampion io atao veloma nyfianakaviany sy ny tanàna fa tsy maintsy any maty anatony zany ankoatra ny fanaova maksiny dia misy ihany koa ny fizampahasalamana anatin'ny tare generaly hôpitaly vaovao mafaly doktera lemerson adrien etahitany fokon'olona amin'ity tanànany ambodimangany salanana ity ny hametrahana ny tombom-pahasalamana sy ny mpitandro filaminana maharitra any amin'ny toerana zay ny tany mandritsara fa naivatanàna kosa etsika fankalazana herinandro ny fahasalaman'ny fisiny ativava zay natao tao amin'ny kômina ambany vohitra berivotra saikisaik vao maivatanàna teny finamatsana lainy tamin'izegno ny hoe fahasalaman'ny fisiny ativava antoko voalohany ho an'ny fanjaritsakafo misaraky zany ny fiaranentana nataony ny erivelona rehetra fanagadiana hoentiny gabriela randremakiany fahasalaman'ny fisy ativava antoko voalohany ho an'ny fanjaritsakafo io teny filamatra nentina nanatanterahana nyetsika izay natao teto amin'ny kômina rurala be rivotra saintsaingy tsy diso anjara koa ny vehivavy be voka sy zaza voateraka ka hatramin'ny fahatelo amin'ny roapolo volana fanatao vaksiny maimaimpony tratra ny tanjony afaka nandray fampianarana avokoa teto na zaza na ny olombehibe azo soroana tsara ny aretinify amin'ny alalan'ny fiborisina azy ka tokony azotoana dinify daholo ny rehetra sy atao esyanakay mba aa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 
Tu n'as plus un bon endroit où il est loup.
vidina omby fanota ota ny vangana andavanatra saromanitrefatra amin'ny eo lasa 40,000 kilo zay nyvanga omby 5 million. Le omby 5 million ny vangana tamy 2016 sy 2015 iny atsika mivolagna izy hoe vangana 10 million. Tsy hita ny atao ary io asa fanolomantena tsy hita nyatao matatry presque isan'andro tamy tontonyray tanatiny modenera ndraiky ra indrinalonga io eranena jusketsika amitsireo tsy nitotsy ino zany tapaketra ndraiky de fa sutiny vehivavy de anangandesina fa ampanondretana ny atety manoandreo dia sainatsaina ny fifatokantrano ampifiatirana ny fetin'ny faratona raha izao fidijavatra zao mijerevana satria sekirite fa misy fiatrany amity ny vidiny zavatra ilay mipolona andavanandro aty voimary ary ny manakara ijerenantsika indray fa ny amahazovana ny fianarana informatika ao manakara mpianatra telopolo amy zato mahery no ny nahazo fiofanana ifoy ny fahaizamanao ikirakira zay informatika izay fanadiadiana hoentiny rosinol rakoto malalaera ny amahazo vana atrano ny fianarana informatika ty amin'ny faritra vatofaha fidivinana amin'izao fotoana izao noho ny fahatsapana fa ilaina ny mahay manaraka ny fivoarany teknôlôjia mpianatra informatika misa aroana telopolo amin'nyzato no navoaka tamin'ny fomba fesialy sy nytolorana maripakasitrana ny farany herinandro teo ho any andiny fahenina misalotra ny anarana tanjona nalovo fahalalàna momba ny informatika atao tamin'ny infolive eto manakara voaresaka ombelombelona fa voasikazy olona bardy anitinaha informatika amin'izao vanimpotoana iaina sika izao fanombohan'ny fanadiovana ny lisitra ireo ENF raisina ho mpiasam-panjakana ho amin'ny zato soavinandrina itasy tsy maintsy atao ampahibe maso zany araka ny taona ny asany ny diplôma ary ny taona nahaterana no mamaritra azy io fanadiadiana hoentiny sendra rakoto malala manomboka mandray sy mandamina ny lisitra ireo mpampianatra raiso na mpiasam-panjakana ny zato soavinandrina ny alarbi raiky amy roapolo desambra teo ny fanadiana andrisika ndraiky dia anisany mpidiry andray arano anatin'ny fandraisanan'izareo mpiasam-panjakana marobe manko ireo mpafinatra zay avaray mpiasam-panjakana ary ao ihany koa nefa resobinatsyvaray a ka mba hafahana mandrindra hifangarana azy ireo a dia izy ireo no antsoina antsoina isaky ny zato atsoiny isaky ilay tablissement izy a dia aveo mankaty amy zapy a fanamarina mombamomba azy rehetra ao anatiny iray lisitra fototra manatra hoe base de donné amizy ireo zany a isaky ny zapy dia tonga tety izy ireo a nanamarina tsirairay azy a isaky ny niveau moa zany a ao ny niveau un ny préscolaire niveau deux a hatramy lycé a dia nanamarina ny tena ny tsirairay avokoa ireo mpampianatra ary raha misy ny zavatra mampirayarana zavatra tokony amarina atao anatiny zany a dia tokony alalan'ny taratasatsaka no amarinana izany hatramin'izay mizotra tsakany sy andavany ny asa tahaka izao fombaanatanatataranazy moa dia miantra nanny fahalalanaasana diploma ary nyfony zayzany vaaaranasoa hatramin'izao telopolo mahery reo efa tafiditra mpiasam-panjakana ho an'ny zato soavinandrina mbola misy fitopolo kosa ireo zay mbola miandry amin'izay fa antoliara ihany vita ny mpanindra pibekona teo amin'ny lieutenant colonel razafialy razafialy so siry sy colonel mba mamarina tao toliara laharapamena ny amadika amin'ny faritra mena ho faritra fotsy eo amin'ny lafi ny fandiafalemana fanadiriana ndao aratsika
tutusa ni familia tibekula toni alenti la colonel la gazasi al sansi zevotenti kibwek ni fundi tupiozana etam ni fata tsimandofa na sini colonel la pamamanima zevotenti sana na sanafa ipante ya nayani manana ni tagiteta ni zandarma ni pirimena tendu pandaza na sini alana kandati mizani kifego vila nyandu kondakana sini vahoka ayo ni fanana lara familia ya mkamatia Sara na tam match le beni la lunga izay nandrasa ny resandary tao amin'ny kompanin'ny ampany west tiliana ny akazo avy antsiny teniko ireo motor izay entina hiady dia natirenina sy ireo fiara tsy matao dalana izay iadina amin'ny resandary any ambanivohitra raha tsika manaraka ny maresaka avy any ivelany nanaovana nresaka ampamagazety ny filoham-pirenena rosiana vladimir putina andrifanovantana amin'ena aman-jery any antoerana izanary solandre masonoro mitondra fanotenan'izay eo amin'ny sariny fasibeka que dizaines de questions et la plupart du temps eh bien il y a beaucoup de questions de politique intérieure Le président, cette conférence de presse est retransmise en direct sur les chaînes de télévision russes, donc c'est aussi la seule fois dans l'année où on peut entendre quelques critiques. Avara nasika ty vaovao paritra antiampoandro ity nifamoahan'ny mpianatra andrea ny mpianatra na vita dinika ampifanana informatika sy ny fankalazana ny folotaonan'ny bambata fianaratsindao arantsika zay ny valipolisa zatin'ireo mpianatra mpiofana tao amin'ny andelika dimy amby efapolo antsony hoe fivoy manaraka ny fianarana kirakira solotsaina sy zaiky tao maty vision dia manomana ny fidirana eny amin'ny anjery manontolo manakaiky ny fetin'ny krismasy misy ny fanolorana vatomamo andro ankizy ao amparoasy atapinjina nomeny fikambanana maty vision fampanakatoka tamin'ny ty taony ny fasoarivity noho ny orenany zay kolotsy miakina le mpandata mombe fianaratro izany ny anaritany atsika fankalazana ny tsangambato iray ny trano lehibe anaovana fivoriana sy fandraisana vahiny ary anaovapety sy ny sisa izay tamin'ny aripolo sekoly ary ndray mandreny mipianatra tamin'ny fanatanterana ny fampitaovana rehetra ampandehanana izany trano izany no nazahoana izao fototravitra sa izao mandidina nyzaty ny mpianatra vao amin'ilay mpandeha karderika hatramin'ny klasy dizetem aloha no misy atrano izao ny lanonina rehetra teto dia nafanendreo mpianatra mainto milaly izay nobeazina teto amin'ny sekoly diplôma ara-dalàna ary manaraky ny fankataovana eo amin'ny fanjakany no nozaraina tamin'izy telo ambin'ny folo mianadany avitan'ny fianarany mankasiky ny informatika na teo amin'ny maintenance na ny internet ary ny biotika taona misy ampampifanina teknika e professionnel elektronika ary ny internet popoka na ny crtbi mampiavaka ity hevitrana ity ny fifirezany eo amin'ny asa hoan'ireo mpianatra izay navitan'ny fianarana teto satria dia tombony lehibe ny fiaraha-miasa amin'n'izay teknika operavina ny amin'ny fanofanana azy ireo famatrapetraka ny centre de formation teknika e professionnel elektronika ary ny informatika trano ny
mpianatra manam-pahaizana ary hitan'ny fanjakany indrindra fa eo amin'ny sehatry ny asa izay marina fa andriany faharoa izy ao navoaka tamin'ny fomba ofisialy izao raha toa ka nanomboka tamin'ny taona miatra soarivo ny nahazo fankantoavana ary mpanjakany amin'ny sekoly iny ihany koa mety na mamarana ty vaovaom-pahasitra itentenytoandro ty saona nareo nanaraka zanatra farany da samy ihany koa le teknisianna mbola folanampi tainy vaovao tanatokatra amintsika tany ny rary fety sambatra ho atsika ny anakavy amin'izay ka anao veloma mandrakiona amanaraka ndraiky.